Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 2 oktobra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 3 oktobra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Ho mafy hatrany fitsoky ny rivotra any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimon'ny Nosy ka tombanana tratra 55 kilometatra isan'ora izany anio alarobia voalohan'ny volana oktobra ny eo anelanelan'i Morombe sy Taolagnaro. Araka izany dia mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny hamafin'ny rivotra ny eo Morombe hatrany Taolagnaro. Hahery ny ranomasina any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana ary atsimo atsinanan'ny Nosy noho ny alondrano atonina vaventy avy atsimo. Vinavinaina ho 3 hatramin'ny 3,5 metatra ny haavon'ny onja, hahatratra 4,5 hatramin'ny 5 metatra ny eo anelanelan'i Intampolo sy Taolagnaro anio alarobia 1 oktobra hatramin'ny rahampitso 2 oktobra ny eo anelanelan'i Maintirano sy Manakara. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny hamavin'ny alondrano Maintirano hatrany Manakara. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona bobaomby hatrany amin'ny tanjona angotsy, hanorana malefaka indraindray. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onjy 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona angotsy hatrany Mahanoro, hanorana miatoato, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray, hanonja be na hahery ny ranomasina, haavon'ny onjy 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana miatoato, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina, haavon'ny onjy 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana, hisy alondrano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hanorana malefaka indraindray, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray, hanonja be na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3,5 metatra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana, hisy alondrano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Angaboa ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany avaratra, hanonja be na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra, hisy alondrano avy atsimo. Tanjona Angaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hanorana malefaka indraindray ny maraina, ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray, hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko, ho avy andrefana amin'ny ankapobeny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray ny eo anelanelan'ny tanjo Vilanandro sy Mahajanga, hadino mpanonja ranomasina, haavon'ny onjy 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, mety hisy orana tandrifindrahona vitsy, hiovaova ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hadino mpanonja ranomasina, haavon'ny onjy 4,5 hatramin'ny 4,8 metatra.